dia tonga soa atao amin'ny fandaharana Jeanne Forêt Santé aty Canada indray ianao ary dia mametraka ny fisaorana ireo rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana. Ny resantsika an'io zany dia ny momba ny hoe nahoana isika no mbola tsy tafala tao anatin'ny fahatrana kanefa dia manana ny rehetrarehetra izay ahafahantsika zany miala tao anatin'izany fahatrana izany ka tsy maintsy jerena akaiky hoe inona ny antony ka mitondra ny hevitro avy ety amiko ny tenako amin'ny fomba fijeriko ny hoe inona no antony mahatonga ny mampahatra ny malagasy. Tsara ho marihana fa ny tenako dia tsy mpanao politika fa saingy kosa manome ny anjara biriko zany amin'ny fomba fijeriko ny antony mahatonga ny tsy fetezana amin'ny fampandrosoana ao Madagasikara. Ny tenako dia dokotera sady mpandraharaha aty Canada. Ny voalohany indrindra aloha zany dia ny hoe tokony zany isika andinika akaiky ny hoe inona no zava-misy marina ao Madagasikara. Voalohany indrindra dia 20 isan-jaton'ny malagasy dia ataotsika zany hoe tatsaha, ataotsika zany hoe ilay olona zany ao anatin'ny ataotsika ignorance zany hoe presque hoe tsy mahay zany, tsy manam-pahaizana. 20 isan-jato zany ataotsika zany klasitsika zany ao anatin'ny hoe nahita fianarana, mahay taratasy, manana diplôma. Ao anatin'ny 5 isan-jato zany ao no ataotsika zany hoe misy ny mpanefoefo ka ireo ataotsika anatin'ny 20 isan-jato ireo zany dia eo ampelantanan'ny pahalala zany ny momba azy rehetrarehetra zany hoe rehefa tena ataony kaonty zany dia eo ampelantanan'ireo 5 isan-jato ireo zany ny hoavin'ireo 20 isan-jato sy ny 15 isan-jato izay ataotsika zany hoe nahita fianarana ny 15 isan-jato kanefa tsy manana zany ny pouvoir ka entiko ampieritrretana atsika fotsiny izay zavatra izay efa noresahako teto ny hoe profilan'olona manao ahoana izany tokony ho président de la république zany amin'ity indray mitoraka ity ka eo indrindra zany no hiaingako satria raha ohatra ka isika izany mbola tsy hifo amin'ny toromasotsika fa mbola hanohy foana zany ny hoe karazana kilalao politika izay efa fantatra tsara hatramin'izay hoe inona ny vokany. Raha ohatra tsika ka mbola hizotra amin'izay zavatra izay foana dia mbola ho kilalaon'oloneto foana tsika, mbola ho kilalao ny firenena vaventy kanefa ny fitondrana ny firenena kory dia tsy kilalao. Fantatritsika tsara ny tantaran'ireo tany vaventy tsy tonga fahatany amin'ny toerana misy azy io, ny tany vaventy rehetra eto ambonin'ny tany, na ny États-Unis, ny Amérique du Nord, na ny Européana, tsy tonga fahatany amin'io toerana misy azy io raha tsy ny olona tao aminy mihitsy ny vahoaka tao no niohitra hoe tsy mety tia, tsy mety zao zavatra ampiseho zao mitsindry azo lena. Raha tsy ny olona mihitsy zany no miohitra dia tsy ho tafavoaka ka isika malagasy zany dia mbola azo lazaina fa mbola matoritory zany amin'izay resaka zay ny hoe fanananao ny contrôle ny taninao izay no zava-dehibe fa
raha ohatra zany ka mbola hiazoazo foana ny hoe ny firenendehibe no asaina mibaiko avy ety ambadika ny tany anao dia mazava ho azy fa tsy maintsy ny tombontsoany aloha no hitany. Eo zany ny poiran'ilay ataontsika hoe resaka personnalité izay averimberiko eto foana zany eto amin'ny fandaharana Jeanne Forest Santé ny hoe ny fananana ny atao hoe personnalité. Itsika dia rehefa atao zany ny fandiniana dia tsy mbola manana zany isika an'ireny olona izay nametraka tantara ohatran'ny Nelson Mandela nitondra fiovana tamin'izany atao hoe Afrique du Sud zany ny amin'ny hoe resaka fanavakavaha-bolokoditra. Mbola tsy manana itsika zany an'ireny ohatran'ny Martin Luther King reny izay nanova ny tantarany mainty hoditra tao États-Unis satria raha tsy manana leader ohatraohatran'ireny zany tsika profil ohatraohatran'ireny olona reny tsika aloha dia mbola tsy tafavoaka. Ary ny atao hoe passion izay ihany no afaka tongavanao amin'ny objectif anankiray. Raha ohatra zany ka ny fitondranao ny taninao tsy misy ny atao hoe passion, ny politika zay ataonao tsy misy ny atao hoe passion. Ny passion dia ny hoe ny fitiavanao an'iny zavatra ataonao iny ary maharesy lahatra anao fa hoe tsy maintsy tonga amin'izay tanjona kendrenao ianao amin'ny fitondrana vahoaka, amin'ny fitondrana firenena. Hoentiko makaiza ity firenena ity, tokony hazava tsara zany izay objectif an'ny mpanao politika zay dia ny hoe hampiakatra ny fampiainan'ny vahoaka ao aloha voalohany indrindra, ary ny momba ny arena rehetra izay ananan'ny Madagasikara dia mba ny vahoaka ao zany no afaka hiprofity ny arena ao amin'ny tany misy azy. Zava-dehibe zay fananana an'izay objectif zay ary mila fitiavana ambony mihitsy zany amin'ny hoe fanaovana politika. Fa raha ohatra ka hoe tombontsoa manokana zany ny passion anao miditra ao dia mazava ho azy fa ny tombontsoa manokana anao zany no voalohany alohan'ny tombontsoan'ny vahoaka entinao. Kanefa inona nefa ny atao hoe politika, inona ny atao hoe mitondra vahoaka amin'ny tany anankiray? Raisiko ohatra sy ny tenako manokana dia mipetraka aty amin'ny Amérique du Nord, tsy misy mihitsy ny hoe alaheloko amin'izay manan-karena satria zany kirakiraina aty zany ny hoe millionnaire, milliardaire. Raha ohatra ka nazava tsara nazahoan'ny volany tamin'ny fikirizany, tamin'ny talentany sy ny zavatra hay, inona moa ny maharatsy an'izany? Fa kosa raha ohatra ka hoe ny andehanan'ny olona anankiray eo zany anaovan'ny politika sy hitondrany tany anankiray dia ny amenoan'ny posiny zay zavatra zay kosa ngamba ataontsika zany hoe mivaona zany amin'ilay objectif tena tadiavina zany amin'ny fitondrana firenena anankiray. Ka isika zany mbola tsy manana an'ilay ataontsika hoe mpanao politika passionné zany hoe tena mifono tanteraka mihitsy zany no tena tiany hitondrana ny fiovana ao amin'ny taniny ary tiany ametraka mihitsy zany tantara ao amin'ny taniny zany ny tenany. Gamba somary mampametra-panontaniana ihany raha ohatra ka ny posinao feno alohan'ny hoe ny vahoaka ao aminao ve mihinana.
mampametram-panontaniana ihany zay zavatra zay hoe inona marina zany a ilay objectif izay ny fixen'ilay olona izay mitondra eo. Ny politika koa zany a dia raha ohatra ka aty amin'ny tany vaventy foana moa zany a no andraisako ny référence dia fierté-ny zareo mihitsiny a izany hoe ianona no namboatra ny zavatra ohatran'izao, ianona no namboatra ny Tour Eiffel, ianona no namboatra ny nanodina ny politika ohatran'izao a mba tonga ny vahoaka tao aminy zany a mba samy iaina ohatry ny olombelona rehetra rehetra. Izany zavatra rehetra rehetra zany a ny zava-bitan'ny mpitondra sy ny mpanao politika ao amin'ny tany vaventy zany a dia indraindraina averiberina foana ny tantaran'ny olona io zany a amin'ny hainao manjery a, amin'ny alalan'ny boky a, ary izany zavatra izany a no mitondra ny fiertény. Fa tsy ny hoe nahazo villa firy tary, nahazo château tany ananina hoe zay zany a, zay ve zany ny fierténao voalohany zany. Mba mampieritreritra ihany zany zavatra rehetra rehetra zany, mampieritreritra ihany. Araisiko ohatra ny reine d'Angleterre, manan-karena ny famille royale, kanefa tsy dia mametram-panontaniana ny anglisy ny hoe avy aiza daholo reo arenan'ireo. Inona ny antony? Dia satria resy lahatra ny anglisy tamin'ny zavatra vitan'ny famille royale tamin'ny anglisy, nitondra fivoarana goavana be mihitsy teo amin'ny anglisy ny famille royale. Ka raha ny fananany dia folo avoeny ny vitany tamin'ny tanindrazany, ka tsy izay no andeha ho tanisain'ny anglisy hoe avy aiza ny fananan'ny reine d'Angleterre, satria mandresy lahatra azy ny zava-bitan'ireo olona reo zany tamin'ny tanindrazany. Ka zavatra ohatran'izany no tokony koa zany mba alaitsika tahaka ny hoe izany resaka patriotisme zany dia zavatra masina zany masina zany amin'ireo tany vaventy tafavoaka reo, tsy kilalaon-jaza zany. Ary ny tiako mariana koa dia ny hoe fataro fa ny firenena vaventy mahafantatra lavitra ny tantarantsika malagasy, ny fombafombantsika malagasy rehetra rehetra anaovany etude daholo. Izay no antony amerimberenako eto amin'ny fandaharana Jeanne Forest Santé mba hananatsika an'izany atao hoe saina tia mandinika sy mikaroka izany, satria ny zavatra rehetra izay ny fandaharana rehetra izay atolotra eto dia vokatry ny fikarohana daholo. Tsy misy zavatra teniteneniko fahatany ny zavatra rehetra teneniko eto na ny resaka sakafo zany na ny resaka momba ny fitondran-tena. Misy me angamba ny sasany hoe anaovan'ny olona aty amin'ny tany vaventy fikarohana na ny firaisana ranofo, dia ozy angamba ianao kely asa fa zavatra tsisy dikany, zavatra atao vetivety eo fotsiny io, dia inona no anaovako fikarohana amin'izany? Dandreo zay no mahavaventy azy, izay hoe fampiasany an'io ati-dohany io. Ka isika malagasy nahoana koa isika raha mba mandinika azy? Ianao izay mivahiny aty, mifindra monina aty, aza variana mitakorizika ao ambadimbadika ao ny fiainan-drakoto, ny fiainan-drabe. Jereo akaiky ireo olona ireo
manahoana ny fombafombany, manahoana ny fomba fisainany, inona ny point fort, inona ny faiblesse. Zany zavatra rehetrarehetra zany dia tokony anananao amin'ny hoe fotoana andehananao aty, fa tsy hoe mivorivory mitakoritsika androany tontolo andro, lany andro. Satria izy rehefa mandeha any amin'ny tanitsika dia tadidio fa dinihany amin'ny atsipiriany mihitsiny ny taninao, dinihany amin'ny atsipiriany mihitsy ny fombafombanao rehetrarehetra. Inona ny antony? Mba hahafahany miexploite anao, mba hahafahany mahazo ny tombontsony amin'ny alalany izay hoe fahalalany anao zay, amin'ny alalan'ny fahalalany ny hoe inona ny fomba fisainan'ny malagasy, inona no lesoka ahafahako miditra. Ka izay zavatra rehetrarehetra zay ianao tompon-tany ihany koa no tokony anao ny analizy momba ny taninao, momba ny toetoetrany malagasy. Zay ny antony amerimberenako foana eto amin'ny fandaharana Jean Forêt Santé hoe dinio mombanao, inona ny force-nao ary inona ny faiblesse-nao. Ny antsika malagasy dia betsaka ny force atsika tsy ampiasaitsika, ary betsaka ny faiblesse tsika izay mbola hatramin'izao mbola mandredrika atsika. Ka raha tsy mahay miaiky zany isika an'izay hoe force sy faiblesse izay dia azagaga raha ohatra ka mbola ohatran'izao foana, miodikodina ohatran'izao foana, satria ny tanjona amin'ny développement personnel izay ampitaiko eto dia ny mba ahafahan'ny olona anankiray manana an'izany atao hoe tanjona amin'ny fiainana, ary miaina ao anatin'izany ataontsika zany hoe bien-être, satisfaction personnelle izany. Satria mbola vitsy dia vitsy izany ataontsika hoe ny malagasy tonga amin'izany atao hoe satisfaction personnelle zany, fa ohatrany hoe ny lahatra sy ny anjara zany no mitondra tamin'ny zavatra ohatran'izao, kanefa misy zavatra izay eo am-pelatananao tsy akinonao amin'ny lahatra sy ny anjara, fa ianao ihany no tsy maintsy mamoaka zany an'izay zavatra misy ao aminao, ny talenta misy ao aminao, ny hoe inona zany no ahafahanao mamoaka an'ireo, mampiasa an'ireo zavatra anananao reo. Mbola vitsy amintsika no manana an'izay karazana fomba fijery zay. Mino fa na ny mpitondra aza mbola ataoko fa vitsy ny mpanao politika tena hanana ny hoe inona marina moa zany ny zavatra kendreko amin'ity zavatra atao ty eto amin'ny taniko, ary tadidio fa ny tantara rehetrarehetra dia mipetraka io. Na andeha andositra any andafy any ianao rehefa avy eo satria avy nanao zavatra tsy mety taty amin'ny taninao taty, mbola mipetraka ny tantara ary mbola mitohy amin'ny taranakao. Zany zavatra zany dia tsara ho fantatra daholo. Mieritreritra kampy ianao hoe manao costard be, cravaty rehefa mivoaka any Madagasikara, mpitondra firenena, mpanao politika, dia mieritreritra ianao hoe andeha hiatrika ny olona amin'ny firenena vaventy, dia mieritreritra ianao fa iny costard benao mamirapiratra sy ny cravatinao iny no andeha hitsarany ianao ny taninao aloha. Ary tadidio fa ireo 4 amis
valopolo ireo dia eritreretiny ao anatin'ny sainy ao mijery anao, akanjonao reo, akanjo entinao 4 000, akanjo entinao ireo olona mahantra ireo, fa tsy ny tenanao mihitsy hoe en tant que tel no jerevany sy horesahany. Izany zavatra rehetrarehetra zany dia ny hoe ny tenako dia mifanerasera amin'ny olona teratany tany Frantsa aho tamin'ny voalohany no nanao interne médecine, toerana tsy de misy gasy no aniasako, hôpitaly tsy de misy étranger fa teratany ao daholo ka anahafahako tsara nandinika ny fombafomba ny ataontsika hoe ny frantsay. Ohatr'izany koa aty Canada dia mifangaro ao amin'ny teratany ny tenako ary manambady kanadiana ihany koa, ka amin'izay zavatra rehetrarehetra zay no ahafahako mandinika ny toetoetra n'ilay olona. Ary ny zavatra tsara izay hitanao aty no tokony ho raisinao, fa tsy ny zavatra ratsy izay ataontsika hoe ao anatin'ny atao hoe faiblesse no arahanao. Ny fikirizana, ny fikarohana, zany zavatra rehetrarehetra zany, ny fandinihana zany dia qualité ananan'ireto olo reto ahafahany mampiakatra ny firenena toy izao. Isika mbola azo lazaina zany fa mbola manambitany isika ny amin'ny hoe isika tsy namorona ny teknolojia, tsy namorona ny cellulaire, tsy namorona ny ordinateur, kanefa afaka mampiasa an'ireo, afaka misitraka an'ireo. Kanefa kosa isika afaka mamorona zavatra hafa izay tsy eo anatin'ny ataontsika zany hoe ny teknolojia efa noforonina. Afaka mamorona isika ny hoe ahoana zany ny fomba hitondranao ny taninao mba ho tafavoaka ao anatin'io fahatrana be io. Afaka ataon'ny malagasy izany zavatra izany raha ohatra ka tiany ianao an'izany. Afaka izany hoe ilay créativité mifanaraka amin'ny zavamisy ao amin'ny tany misy anao. Zay nge natao famoronana iandrasantsika ny vazaha daholo ve ny amorona ny zavatra apetiny taninao, ampandrosony taninao, taony fimehezana fotsiny ianao raha ohatra ka izay no eritreretinao. Satria raha ohatra zany ianao sahala amin'ny olona manao devoir entimody ka olona hafa foana no sainao manao ny entimodinao, dia inona no zavatra mba ho fiertenao amin'izay fotoana zay? Ary ilay olona manao ny entimodinao koa ve mba manana considération aminao amin'izay zavatra zay? Ka eto ny tenako zany dia ampieritreritra an'ireo rehetra izay te hirotsaka ao anatin'ny atao hoe politika, tsy maintsy misy ny atao hoe passion. Izay io vao mandeha araky ny tokony misy. Ary misy koa ny atao hoe cerveau collectif, zany hoe tsy hevitr'olona tokana no andeha hirealiser an'izany zavatra rehetrarehetra izany, fa tsy maintsy mila tropy maromaro, mila andian'olona maromaro izay miray saina mitovy objectif. Tsy misy miolakolaka mihitsy ny objectif fa hoe rehefa ny andeha hampandroso ny firenena no atao dia tsy misy miala amin'izay objectif zay. Bien sûr tsy maintsy misy ny leader,
ka io leader io dia ilay olona sady manatsaina, manana ny atao hoe intelligence émotionnelle no manana ny atao hoe intelligence rationnelle no olona koa zany manana koa zany ny ataontsika hoe fahasalamana ara-batana sy ara-tsaina. Zany hoe miezaka zany amin'izay mirona amin'izay zavatra zay. Ka raha ny eo amin'ny ataontsika zany hoe ny force ananan'ny malagasy dia ambony ny tanjakintsika dia ny fananatsika ny arena akibony tany izay ataontsika zany hoe isan'ireo goavana indrindra zany eran-tany. Ka io no mahatonga ny firenena vaventy rehetra te andeha hiexploite an'izany arenanao zany. Anjaranao tompotany no micontrôle an'izany zavatra zany. Force tsika faharoa koa zany dia ny fananana ny manam-pahaizana, manana manam-pahaizana maro dia maro sika. Ny force tsika fahatelo dia ny mbola misy ny atao hoe culture ny amin'ny hoe fihavanana sy ny amin'ny hoe fifampitondrana eo amin'ny mpiaramonina, valeur angezabe zay zavatra zay. Ary ny force tsika fahaefatra dia ny fananatsika ny tontolo iainana izay mbola mampaniry an'izao tontolo zao, na ny planty rehetra, ny zava-maniry, ny zava-boary izay misy ao amintsika, ireny zavatra rehetra ireny dia zavatra nomenjanahary antsika rehetra zany zavatra zany. Ny arena any anaty ranomasina sy ny sisa. Ny faiblesse tsika dia maro no azo tanisaina eto, ary mbola fery goavana be zany dia ny fizarazarana. Ny fizarazarana ara-poko mbola fery ngezabe io, ary mbola resaka tantara, mbola ataontsika zany hoe tsy tena mety mivalona zany io, satria tsy maintsy jerena ny lasa amin'ny psychologie zany dia tsy maintsy mijery ny lasany ny olona anankiray, manao réconciliation amin'ny lasany, voazay vo afaka ny androso amin'izany tena atao zany hoe objectif ny fanatsarany ny fiainana. Ka ao zany mbola misy zavatra mila amboarina be dia be zany ao amin'io resaka hoe foko io zany amin'ny Madagasikara. Inona no zavatra zany hoe mbola mampisy blocage atsika? Foko 80 Madagasikara, ary samy manana ny fomban'io. Tadidio kanefa fa araky ny lazaiko teo dia ny firenena vaventy no malala